Efa manomboka nanao ny fitsiriana ny rindrim-baiko ampiasana amin'ny fanavaozana tanteraka. Ny lisim-pividianana hatramin'ny 320,000 teo, ny manam-pahaizana manokana avy any an-toerany, miainga hatrany amin'ny dingana voalohany tamin'ny fanavaozana ny fitsiriana ataon'ireo manam-pahaizana manokana hatrany amin'ny famaranana tanteraka ny lisim-pividianana amin'izao fotoana izao. Mpivady mikasa andefa olona ntsokosoko any ivelany, petraka eny talatany volontry no voasambotry ny zandary teny an-toerany. Maka vola hatramin'ny roa tapitrisa ariary isan'olona izy mivady ireto ary milaza ho mahavita mamindefa mpiasa any Kanada 5,000 mialohan'ny fe-potoana voafaritra fandehanan'ireo mpiasa any ivelany no apetraka amin'ny toerana iray ireo olona lazaina fa ho ampianarina teny vahiny sy ampiofanina amin'izay asa ho ataon'izy ireo any ivelany. 5,500 isan-jato ny ankizy vavy any amin'ny faritra Androy dia manambady alohan'ny 18 taonany raha ny atontanisa farany. Tarehimarika izay mametraka ny firenena eo amin'ny larana fa 40 eran-tany amin'ny tanin'ireo ankizy vavy manambady aloha loatra. Tarehimarika izay lasa isatra ho an'ny fampandrosoana ny faritra sy ny firenena amin'ny ankapobeny. Ho atao tara ary ho asiana lakan-drano ny sisin-dalana isy ny fanamboarana tetezana eo amin'ny PK 700 mialan'ny Moramanga. Manomboka omaly ny asa fanamboaran-dalana eny amin'ny lalam-pirenena faharoa eo Manjakandriana hatrany Anjiro atao manaraka ny fenitra sy kalitao apetraky ny banky iraisam-pirenena izay mamatsy vola ny asa fanamboarana hoy ny ministry ny asa vaventy. Manatra ny arahaba toko lasy toko vavy ary faly mitsidika ny tokantranontsika indray ato anatin'izao fampalalam-baovao eto amin'ny TV Plus Madagascar amin'izao sabotsy mialohan'ny fetin'ny Pentecôte izao. Manasantsika rehetra ary anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Notoloran'ny Anchi Ramanitrandrasana René ny maroboninahitra grade tepana mainty laharana fahenana sizy amin'ny ny filohan'ny Rajoelina Androany nandritra ny fionambeny ny karate malagasy ho an'ny fifaninanana coupe du président nomena ny maroboninahitra commandeur de l'ordre national lacosa i Anchi Ramanitrandrasana René grand maître manana ny maroboninahitra ambony indrindra amin'ny taranja karate malagasy. Navaran'ny filohan'ny Rajoelina fa tsy hay ady fotsiny ny karate fa fomba fiaina sy fomba fisainana mifototra amin'ny faharetana entina miatrika ny fiainana sy miatrika ny olana. Taoriany fangatahany filoham-pirenena tamin'ny kominina Antananarivo dia nampidirina ho isan'ny taranja ifaninana amin'ny lalaon'ny nosy eto Madagasikara ny karate toy izao ary ny famitinana hoentin'ny fitiavana Doni. Mpandray anjaratra ny amin'ny 500 sy arivo avy amin'ireo faritra misy 320 eto Madagasikara no tonga eto Antananarivo andray anjara amin'ny fifaninanana coupe du président ao anatin'ny fionambenin'ny karate malagasy andihan'ny voalohany no tanterahana tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena ny fanokafana ny fifaninanana tamin'ny fomba ofisialy izay notarihan'ny filohan'ny Rajoelina. Ny filoha malagasy izay mikatrika amin'ny taranja karate hatramin'izay nasehony ampahaibe maso androany ny fahaizany mifehy ny karate ny arakalana totosay seho miaraka amin'ny karateka namany hafa ihany koa ny filohan'ny Rajoelina manoloana ny Anchi Ramanitrandrasana René grand maître manana ny maroboninahitra ambony indrindra eo amin'ny taranja karate malagasy. Taorian'ny seho nataon'ny filohan'ny Rajoelina no nazahoany ny maroboninahitra grade avy amin'ny grand maître manana ny maroboninahitra ambony indrindra amin'ny taranja karate malagasy. Notolorana ny maroboninahitra grade tepana mainty laharana fa enina na sizy amin'ny danina ny filohan'ny Rajoelina. Angalao amina grade tepana mainty
la sixième dan la Karatea Okinawa. Mampirisika ny rehetra hikatroka amin'ny karate ny filoha malagasy namolavolaza manokana narabatana fa indrindra ara-panahy sy ara-tsaina ny karate ho izy manampy azy tanteraka amin'ny fitantanana ny firenena sy amin'ny fananana fitoniana manoloana ny olana vahana amin'ny fiainana manokana sy amin'ny fandraisana fanapaha-kevitra eto amin'ny firenena ny karate. Izay esprit ana karate ka izay no nampianatra anahy hiatrika amin'ny fiainana ary apresiako ny ray aman-dreny sy anareo karateka rehetrarehetra satria mihoatra lavitra noho ny ara martial ny karate izay ampianarina antsika sy fitositsika. Fomba iray zany ahafahantsika mahazo herim-po ao anatin'ny faharetana mba aombiazana amin'ny lafiny rehetra amin'ny fiainana ny karateka. Amin'izao fiarahantsika eto izao eto amin'ny lapan'ny tanora tsy mifanatanjahantena izao izay iarahana amin'ireo ligy sy ireo mpitsatroka karate manerana ny Madagasikara dia aoka ho tsareontsika ny mahazava-dehibe ny firaisankiny. Ho ataontsika vondrona iray matanjaka ary indrindraindrindra homentsika asiny sy ny toerana maizy azy a ny karate do malagasy a manomboka amin'ny masonandroany a eto Madagasikara en tout classe de grade. Vonona ny fanometanana sy ifanetana aminareo ny tenako fotoana anamafisantsika ny fifamatorana mampiray antsika sy ankalazantsika ny fifankatiavantsika ny karatea ny andro androana. Ny ady manokana ny ampidirana ny taranja karate ao amin'ny lalaon'ny nosy ihany koa ny filohan'ny Rajoelina ka isan'ho taranja ifaninanana ny karate amin'ny lalaon'ny nosy andihan'ny faraika ambin'ny folo eto Madagasikara. Ho fankasitrahan'ny filohan'ny Rajoelina ny ezaka tamin'ny fikoloana ny taranja karate tamin'ny fitaizana ireo tanora amin'ny taranja tamin'ny fizarana ny fahaizamanao amin'ny taranja ary indrindra amin'ny fitondrana avo ny anaran'i Madagasikara amin'ny taranja karate no toloran'ny Marboninahitra commandeur de l'ordre national Ionchi Ramanitrandrazana. Enimpolo taona ny antsehatra tao anatin'ny taranja karate Ionchi Ramanitrandrazana René ary efa nahazo ny amboara tompon-daka amin'i Madagasikara tany amin'ny taona 1977. Efa manomboka manao ny fitserehana ny rindram-baiko ampiasaina amin'ny fanaovaozana tanteraka ny lisy fifidianana hatramin'ny 23 mai lasa teo ny manam-pahaizana manokana avy eto an-toerana miainga hatrany amin'ny dingana voalohany tamin'ny fanaovaozana ny fitserehana ataon'ireo manam-pahaizana manokan'ireo hatrany amin'ny famarana tanteraka ny lisy fifidianana sady manitsy mian-dalana ireo diso hifanaraka amin'ny toromarika ireo manam-pahaizana manokana ireo ny teknisianina eo anivon'ny seni akatona tanteraka amin'ny joana ho avy izao ny lisy mpifidianana ianitrara lalarosoa. Efa nisy ny fifanarana tamin'ny vondron'ny firenena mampiasa na amin'ny ampahany na manontolo ny teny frantsay na OIF amin'ny siny manam-pahaizana manokana iraisam-pirenena manao fitserehana ny rindram-baiko sy ny dingana fanavaozana manontolo ny lisy mpifidianana. Natao fametrahana ny mangarahara izany hoy ny talekabinetra ny filohan'ny seni ho fanamafisana izany fangararany ny fikirakirana lisy mpifidianana izany miara-miasa amin'ny manam-pahaizana manokana eto an-toerana ihany koa amin'izao ny vaomiram-pirenena mahaleo teny misana ny fifidianana amin'ny fitserehana ny rindram-baiko sy ny dingana rehetra natao tamin'ny fandrafetana ny lisy mpifidianana. Efa nanolotra ny fomba fiasany ireo manam-pahaizana eto an-toerana ireo ary nankatoavin'ny seni izany. Mbola mitohy moa zany zao a izay asa ataon'ny OIF izay a amin'n'ity akatoky ny amaranantsika tanteraka ny lisitry ny mitifidy tya izay voalaza moa zany araky ny fandaminana asa tato amin'nysenia teo tanterahana amin'ny fahafolo ny volana jiona ary arytsika ary araky ny fantatsika ihany koa dia amin'ny faraiky amin'ny telopolo ny volana an'izao no ifarana koa zany
ifandratana ny anaran'ireo olona zay mila tafiditra anatin'ny listy mpividy a zay a taterana amin'ity ireo fantity. Miainga avy hatrany ny fanitsiana miaraka amin'ny fitsirihana ataon'izy ireo. Nanomboka ny asa ny 320 mety eo izy ireo, ireto manam-pahaizana manokana mpanao fitsirihana avy eto an-toerana ary toetra amin'ny 7 jona izany. Amin'izao andro vitsivitsy melohan'ny fahataperana ny fisoratana anarana anaty lisim-pifidianana sy fanamarinana anarana izao, mbola manamafy ny fanentanana ny olom-pirenena feno taona mbola tsy nanao izany anantona ny biroboky tany misy azy hatramin'ny alarobia 13 mey 2023 ny sampana samihafa eo anivon'ny seni. Nanomboka omaly kosa ny asa fanamboarana ny lalam-pirenena faharoa manomboka eo Manjakandriana hatrany Anjiro atao manaraka ny fenitra sy ny kalitao apetraky ny banky iraisam-pirenena izay mamatsy vola ny asa fanamboarana ny atao hoy ny ministry ny asa vaventy. Ho atao tara ny arabe ary ho asiana lakandrano ny sisiny arabe hisoroana ny olana amin'ny fiandronany rano isy ihany koa ny asa fanamboarana ny tetezana eo amin'ny PK 7-7 miala ny Moramanga tsy anakorotana ny fivezivezena amin'ny lalam-pirenena nefa ny asa fanamboarana hoy hatrany sy ny ministera. Vaovaonangon'ny Mamitina Andrimolona. Anisan'ireo lalam-pirenena mampitaraina ny mpamily lalam-pirenena faharoa mampitohy an'Antananarivo amin'ny Toamasina, akoatran'ny fahasimban'ny fiara noho ireo lavaka sy fahasimbana maro, mitombo ny ambana isiny lozam-pifamoivozana ary mitombo koa ny oranaovana ny lalam-pirenena faharoa efa taonany maro izao. Nivoaka ny famatsiam-bola avy amin'ny banky iraisam-pirenena hanatanterahana ny asa fanamboarana araka ny fanazavana eo anelanelan'ny Manjakandriana sy Anjiro ampahany tena ratsy no dingana voalohany amin'ny asa fanamboarana. Azo antoka ny fandehanan'ny asa eto amin'ny lalam-pirenena faharoa satria inona ny antony? Efa eo am-pelatanana ny vola ny fase voalohana fase unina ty manomboka ty zay projet cerca ho avy ihany koa ny projet PDDR zay ho avy tsy hoela tafiditra anatin'ny fanarenana ny RN2 ary nanokana vola ihany koa ny fitondram-panjakana tafiditra ao anatin'ny ressource propre interne hanajariana ity lalam-pirenena zay avokavoky ny ekonomia Madagasikara ity. Tsy anelingelina ny fivezivezena amin'ny lalam-pirenena faharoa ny fisian'ny asa fanamboarana misy ny fiaramiasa mpitandro filaminana. Tsy hisy ny fahatapandalana satria efa misy ny fiaramiasa amin'ireo ao amin'ny mpitandro filaminana isan'izay ny gendarmeria, ny polisy pirenena ary ny armée malagasy amin'ny fandrindrana ny fifamoivoizana eto amin'ny RN2 mandritra ny fanamboarana ny lalana. Izy ireo ihany koa no miandraikitra ny sécurité routière, izany hoe ny fitandronana ny hain'ireo mpampiasa lalana mandritry ny fanamboarana ny lalana sy ny fitandrona ny filaminana ihany koa sy ny fiarovana ireo personnelna ny orinasa zay manatanteraka ny asa. Andihany voalohany amin'ny asa fanamboarana lalam-pirenena faharoa ity natomboka omaly ity. Ho atomboka ny fametrahana ireo kantera misa 5000 ao anatin'ny tetika sa branchement mora ho fampisitrahana herinaratra ny mponina hoy ny teo anivon'ny JIRAMA. Ireo efa nahalony sara ny 3 alina ariary araka ny tapaka napetraka isitrahana ity tetika sa ity no azo izany ao anatin'izao andiany voalohany izao. Mbola misy kantera misa 2 alina hafa andrasana amin'izao ahafahana mampiakatra ny tany fahazahoana herinaratra araka ny toromariky ny filoham-pirenena. Fanazavana ho tantery Mamitina Andrimolona eo amin'ny sarin'ny Omega Ranevjaona. Paikady napetraky ny fitondram-panjakana ampiakarina an-tany fisitrahana herinaratra ny branchement mora. Ireo fianakaviana marefo voasoratra ara-dalàna eny anivon'ny fokontany ary nalony saran'ny kantera izay nofaritany ho 3 alina ariary no misitraka ny tetika asa. Efa iroso amin'ny fametrahan'ireo andihany voalohany amin'ireo kantera ny JIRAMA araka ny fanazavana. Efa voatily ireo mpanjifa misa 5000 voalohany hisitraka izany na eto Antananarivo na any amin'ny faritra. Tonga ny kantera, tonga ny kita, tonga dia misy jiro ahafahana miaraka amin'ny prise koa dia miaraka amin'ny fil moa zany latsaky ny 3 metatra dia manorona mametraka an'izy amin'ny trano. Mariana fa ny misitraka ny branchement mora ny trano rehetra dia tsy voatery hoe trano misy permis de construire fa rehefa trano misoratra ara-dalàna tany amin'ny fokontany zany ka vomarin'ny fokontany fa trano misy adresy vao maro ny tokontany dia afaka misitraka daholo ny vahoaka ray manontolo ao anatin'io tetikasa io. Efa misy fahana 10 kilowattheure eny ampiandohany ity kantera ity misy tarbin-jiro 3 metatra, fitaovana mpanampy ny efa misy takamosy prizy
afa na mandefa fahitalavitra sy fitaovana hafa tsy mihina ny herinaratra be loatra ny branchement mora. Rehefa tafapetraka kosa izany dia 5,700 isam-bolana ny vidin'ny fahana ho efain'ny mpanjifa. Tokatra misy roahety sy manerana nosy no kendreny tetika asa hisitraka ny herinaratra araka ny fanazavana trany. Fala fombavao makasika ny trangam-piarahamonina dia maka vola hatrany amin'ny roa tapitrisary arisan'olona ireto mpivady ireto ary milaza ho mahavita mandefa mpiasa any Kanada 5,000 milohan'ny fepotoana voafaritra fandehanan'ireo mpiasa any ivelany no apetraka amin'ny toerana iray ireo olona ary lazaina fa ho ampianarina teny vahiny sy ampiofanina amin'izay asa ho ataony any ivelany. Loharanom-baovao no nampilaza ny zandarimariam-pirenena ho talatany volon'ondry fa misy zavatra mampy iaia ao amin'ny fokontany Antanety toerana nametrana ireo tovavy izay ho alefa miasa ka miofana ao talatany volon'ondry. Rehefa natao ny fisavana tany an-toerana dia nahitana vehivavy miisa 7 taratasy samihafa sy pasiport sandoka ary voamarina fa tsy misy ny fandefasana olona miasa ny Kanada. Mamitena Andriambilola sy Omegarany Avjaona no mitatitra ny zava-mitranga. Volareta mpitrisariary no farany ambanina alaindreo mpivady ireto amin'ireo olona nosolokiny. Omeny fampanantenana ireo olona fa hiasa ny Kanada ary izy ireo no miandraikitra ny fikarakarana rehetra. Mandovola isaky ny dingana ho atao, tahaka ny fikarakarana pasiporo, ny fizam-pahasalamanana ihany koa, ny fampiofanana ilaina mialohan'ny andehanana ireto vehivavy ireto. Misy tamin'izy ireo no efa nandohatra amin'ny roa tapitrisariary. Raha tambatra dia tafakatra hatramin'ny 50 tapitrisariary no vola efa nalaina izy mivady ireto. Olona tsara tsirapo no nanome vaovao ny zandary eto talata volon'ondry noho ny fisiny toerana iray andraisana olona mampiahiahy amin'ny fokontany iray ao an-toerana. Nanatanteraka fidinana sy fanadihadiana ny mpitandro ny filaminana ka nahitana vehivavy miisa 7 tao amin'ilay toerana. Rehefa natao ny fikarohana ny oram-bavony ny andro voatondro itatsy ambony io dia nojerena tao an-tanety tao amin'ny trano fonenana tokoa io vehivavy manao trafikana vehivavy io. Tratra tao izy ireo miaraka amin'ny vehivavy miisa 7 nataony ankety rehetrarehetra sy ny avelam-panjika rehetrarehetra dia nitombona ilay izy. Misy ihany koa ny perquisition natao tany amin'ny trano, nisy tany tany any Antananarivo dia tao talata volon'ondry misy anankiroa dia nahitana pasiporo sandoka, fotokopiana karapanondro ary ny fisolokiana ihany koa amin'ny resaka fanaovana certificat résidence ho an'ireokizy ireo. Rehefa natao ny ombavao tao amin'ireokizy ireo dia efa nangalany vola mitentina 50 million izy ireo. Efa niakatra ny fampanaovana ny alarobia lasa teo ireto mpivady mpisoloky ireto. Ny tsaponja vonjomaika ny ramatoa tsy hoe Asmina ary ny vady ny atao hoe Riko kosa dia sous contrôle judiciaire ao amin'ny fitsarana. Manamafy hatrany mahazava-dehibe ny fifampizarana vaovao ny mpitandro ny filaminana. Ndao ry isika naraka ny resabe ireo vaovao songadina tao anatin'ny Facebook androany sabotsy. Ny vondrona vaovao farany filde info ofisialy Andry Rajoelina dia karateto ary nitolorana tepana mainty sizy amin'ny eny amin'ny kianja mitafo Mahamasina no tanterana ny fionambenin'ny karate do malagasy. Ny vondrona vaovao farany filde info ofisialy izy no maître Henri René Ramanitrandrasana malagasy manana grady ambony indrindra amin'ny karate eto Madagasikara. Nitolorany filohan'ny Rajoelina ny marim-boninahitra commandeur de l'ordre national izy androany teny Mahamasina. Ny vondrona vaovao farany filde info ofisialy tratra nangalatra projecteur tao amin'ny sanifera ireto ramatoro ireto ary naiky ny elina izy ireo rehefa tratra. Ny vondrona vaovao farany filde info ofisialy mbola tsy salama Ianja Andriatina mpilatro no sady tompony agence Lolita. Efa heritaona sy tapany izy izao no niady tamin'ny homamiadana ary mbola manohy ny fitsaboana. Ny vondrona vaovao farany filde info ofisialy lehilahy iray mpitarika posy tao Beniriveste no nanindrona antsy ny tenany ka maty ho maly maraina. Raha ny voalazan'ny olona dia tratra nangalatra raha namana ka nafara tamin'ny famonoantena. Ny vondrona vaovao farany filde info ofisialy RN2 taxi brosy miazo ny Tamatavy nasipatr'ireo jiolahy androany tokony tamin'ny 4 ora maraina. Rehefa tonga tamin'ny lalana ratsy
no ny akarin'ireo daalo tao ambony ny fiara mba amany ireo ny bagage tao ambony. Efa ilay bagage ny latsaka no eny ilay voyageur any afarabe. Tsy afaka nijanona teo amin'ilay toerana nefa ity fiara no nitahotra ka maro ny entana lasan'ireo daalo. Efa any alohan'ny ambotiriana vao nisy ny gendarme. Samy maily ireo kooperativa mandeha tamatavy fa efa mitady fikafoana ireo olon-dratsy. Ny filin'ny fomba 24/24 ka mianvaka teo Andrika maty ny mpamily mbola tsy fantatra izay nahatonga ny loza saingy miteraka fitohanana amin'ny lalam-pirenena faharoa iny ny atoandro teo. Pejy ny finisoa raha zafy nomenjanahary famerenana ny fandriam-pahalemana maharitra any amin'ny distrikan'ny Mahanoro ny commandant du groupement atsinanana colonel Théodule no mitarika ny asa fampandritany any amin'ny commune ambinanandro akazo tsy fantatra masomeloka ambodiarina ambodibonara andragnambo maro tsara ny manamarika fa tratra ireo jiolana mono tamin'ny fomba feno abibiana ilay olona mpivady tao tanambao 3 ka roa maty nandritra ny fisamborana efa teefa natao andromaso ao amin'ny brigade ny Mahanoro mbola mitoy ny fampandritany ao amin'ny distrika ny Mahanoro ary tafiditra ao anatin'ireo mpampandritany tarihin'ny colonel Théodule ny resaka vakipasana arahana alatra taolapaty izay mampijaly ihany koa ny vahoaka any an-toerana. Merci mon colonel. Lafiny sosialy dia mitaky amin'ny tsy tokony anidina ny lalam-pokon'olona izay ataony teratany vahiny iray ao amin'ny kominina Meromandroso distrika Ambodratrimo mponina ny any an-toerany. Fokontany dimy no lasa mitokamonina raha toa ka tapahana io lalana io arak'izany dia manao antso amin'ny fitondram-panjakana mahefa ny solomavoaka ny Madagasikara voafidy ao Ambodratrimo ny tokony hijerena ity raharaha ity satria tratry ny fanaparapahefana ataon'ny vahiny ireo malagasy monina any an-toerany. Fanazavanary. Tsy azo kena hoe ny solomam-bahoaka ny Madagasikara voafidy Ambodratrimo ny fanaovana tsindry azo lehina ny teratany malagasy eto amin'ny taniny manoloana ny fikasany teratany vahiny iray anampina lalam-bahoaka ao amin'ny kommuna i Merimandroso distrikan'ny Ambodratrimo tokony hijoro hiady amin'ny tsirariny tahaka izao ny tsirairay ho izy ary manao antso amin'ny mpitondra fanjakana ny tenany ny amin'ny tokony hidinan'izy ireo ifotony hijery ny zava-misy ao an-toerana satria lalam-pokon'olona efa taonany maro ity kasaina hotapenana ity ary fokontany misa dimy no voatery hitokamonina raha toa ka izao no tanteraka. Ary za tena mangataka atsika tompona andraikitra izay voankasika izao raharaha rehetrarehetra izao a mba midininareo aty fotony a mijery manokana ny zava-misy eto fa raha ny zavatra hitanay zany raha araka ny filazan'ilay tolondreto eny hatramin'ny borina nataondry zareo a raha 80 hektara ny tanindry zareo teto taloha efa lasa 85 hektara izy zao aniza zany le 5 hektara natonga nalasan'le izy 85 zay ny borinazany zareo a tonga hatrary amin'ny sisiny ary amin'ny sisiny rano izay fantatritsika tsara ny lalàna mifefa raha misy ny fefoloha dia tokony misy a metatra vitsivitsy miala amin'ny fefoloha ahafahana manao entretien zao ny borina tena tonga mihitsy any anatin'le rano zany hoe lasandry zareo koa zany ny rano anazy hatramin'ny rano zany raha izao zava misy zao no jerentsika koa mangataka amintsika rehetra tompona andraikitra ny fitondram-panjakana foibe tena mengafy tompoko avelao a ny malagasy a mba hifaly amin'ny taniny araka izany mitaky ny amoahana ny didy servitude de passage ireo mponina ao an-toerana amin'izao fotoana izao. Azo toana manokana amin'ny sehatry ny fikaroana eny amin'ny anjery manontolo ny sehatry ny fambolena ny angovo azo avozana ary ny tontolo iainana hatramin'ny taona 7/28 voasokajy ho sehatra laharam-pamehana ny antoky ny fampandrosoana ny firenena ireo sehatra ireo ka antony nazahoana toana manokana amin'ny alalan'ny fandaranasa fanomezana toana eny amin'ny oniversité mety hisitraka famatsimbola hatrany amin'ny 3 alina euro ny tetikasa pikaroana mifantoka amin'ireo sehatra ireo araka ny fanampanazavana hatrany ny andindinina izay irantsika mamitiny andrimolona sary omega ranevjaona famatsimbola hatramin'ny 4 euro isataona no afaka avoaka nyity fandarana city izay fiaramiasa ny oniversité an'Antananarivo sy ny oniversité an'i Belgika taoriany andehan'ny voalohany fandaranasa izay niompana tamin'ny fampiofanana sy fanatsarana ny sehatry ny fampianana ambaratonga ambony dia anoana ny sehatry ny fikaroana indray ny fandaranasa hatramin'ny taona 7/28
Nofaritana mazava ireo sehatra azo famatsimbola sy toana izay mamaly ny filana fototry ny fampandrosoana amin'izao fotoana izao. Voakasika izany sehatry ny fambolena, ny angovo azo avaozina ary ny tontolo iainana. Mpampianatra mpikaroka, mpianatra mpitondra tetikasa no afaka mandray anjara amin'ny tsy fandarana saitsy. Amin'izao fotoana iainantsika izao dia ireo izany no hita hoe fototry ny fampandrosoana. Resaka ny agrikultura izany dia ny ao anatin'ny agrikultura araka nazavaiko teo a dia ny resaka hoe sécurité alimentaire sy resaka nutrition izany no tena mpanjinina indrindra indrindra. Ao anatin'ilay biodiversité sy ny tontolo iainana Madagasikara manokana dia raha tsika mahafantatra fa ny tsika ny manana biodiversité endémique sivy amby sivifolo isanjato atsika rery dia ny biodiversité ireo mamelona miponina amin'ny akapobeny. Miaraka amin'ny biodiversité io izany misy resantsika teo ny tanjona resaka hoe santé humaine. Ahoana ny fandraisan'ny biodiversité sy ny santé humaine? Ohatra fotsiny izao hoe tamin'ny COVID teo saika tany amin'ny resaka plante médicinale no nafahantsika malagasy sy Madagasikara amin'ny akapobeny niaritra sy nanalefaka an'ilay fehana COVID. Mety azo famatsimbola hatramin'ny telo alina ireo ny tetikasa pikaroana tsirairay. Isy ny tolotra ho avoaka fandreo manana tetikasa mametraka tota taratasy hisitraka ny toana. Anome ny fahafahany ireo mpianatra mandray anjara kosa ny Oniversité an'Antananarivo hoy ireo mpitantana. Mitohy ny fanorenana foto-drafitrasa tanterahan'ny FID na ny Fonds d'Intervention pour le Développement ao amin'ny faritra Vatova fitovinany ary atsimo atsinana nataorian ny fandalovan'ny rivodoza tany an-toerana. Foto-drafitrasa mafy sy matanjaka mahatanty rivodoza no ahorana toy ny sekoly toeram-pitsaboana. Fanadidiana hoentin'ny Paulin Rakotoarsoa, TV Plus Mananjary. Mitohy hatrany ny fanarenana sy fanorenana foto-drafitrasa tanterahan'ny FID na Fonds d'Intervention pour le Développement ato amin'ny faritra Vadivavy fitovinany ary atsimo atsinanana izay lasibatra tamin'ny fandalovan'ny rivodoza. Foto-drafitrasa matanty rivodoza no sady efa misy fitaovana toy ny solaitra be CW no ahorina raha ho an'ny sekoly. Isan'ny sitraka izany ny EPP Tanakidy Manakara, efitrano sekoly roa vaovao sy fanarenana ny efitrano iray izay simba. Ny tao amin'ny lise ambily indray kosa dia efitrano roa vaovao no aorina miampitra ny fidiovana sy lava-drano. Ny tao amin'ny lise Anosy Tsararafy dia efitrano roa miampitra ny fidiovana sy lava-drano. Mahatsiaro ho afa-pahasiaranana tokoa ireo mpisitraka amin'izao fahazahoana foto-drafitrasa vaovao mafy matanjaka ary mba olo vahin-jafy izao. Hita moa zany fa hanana tombontsoa zany ity satria ity lesy Anosy Tsararafy ity zany dia ho maro ny tombontsoan'ny mpianatra satria ny mpianatra ny farafangana any ivelany manodidina eto amin'ny folofolotany zany dia mpianatra eto avy fa tsy andehan'ny farafangana. Ny tombony ho anay zany mitombo ny sekoly dia mitombo avao koa zany ny fahaizana satria mbola mba misy raha vaovao moko agnatina etablissement raiky agnaty sekoly raiky da vaovao ny ramoao da vaovao koa ny resultat miboaka io. Araka nafalianay amin'izany moa zany dia misaotra tena misaotra anareo erapo erasaina nanolotra an'ity foto-drafitrasa ny FID ity teto amin'ny lise manangano ambila. Da eto koa zao dia mora koa ny mpianatra eto dia misy olana zany tsika esfisiny esy fampiana lakilasy raha tonga anareo ity orinasan'ny FID ity izay anao ny lakilasy eo atafalaika. Ankoatra izay dia anorenana efitrano miisa dimy sy toeram-pidiovana ary lava-drano ihany koa ny tobim-pahasalamana ao Tsararafy. Finavilaina aharitra 20 andro ny asa rehetra raha ny fanazavana. Fa ho anatin'ny fankalazana ny herinandro ny aratonaina ny ao Toliara ambanivohitra amin'izao herinandro dia avintsika izao betsaka ny fandaharam-potoana hoentina ankalazana izany. Isan'izany ny fampisehoana ireo vokatra avy amin'ireo mpisitraka ny aratonaina sy valandresaka naraina ady hevitra ny ompana amin'ny lohahevitra ny fiahiana ara-tsosialy miatrika ny vona sy manarana. Ny herinandro ny aratonaina izay eo ambany fiahian'ny ministeran'ny mponina sy ny fiahiana ara-tsosialy ary ny fampiroboroboana ny vehivavy fanadidiana Ivan Mandrosoa sy Hervé Andrianambi ho an'ny Tuléar.
nisokafana tamin'ny fomba ofisialy ny maraina ny 5/23/2023 ny herinandro ny harapinaina izay tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny iray volana ny fiahiana ara-tsosialy dia tontolo iarambonin'ny vohitra no nanatanterahana izany izay mifarana ny 7/23/2023 ny tetikasa harapinaina na projet filet sociaux de sécurité izay fandaharana asa any fanjakana malagasy efa mihoditra ny tokantrano miisa 5,5,7,7 ao anatin'ny faritra 5 eto Madagasikara no misy hitsaka ny tetikasa tetikasa haratonaina izay ny atomboka ny taona 5/2023 tapitra amin'ity taona ity ny fanatanterahana ny tetikasa haratonaina fa efa voasoniny kosa ny fitohizana izany amin'ny alalan'ny tetikasa vaovao haratonaina ho amin'ny fampiatiana na filet sociaux pour la résilience izay famatsiam-bola mitetina 5,000 tapitrisa dolara avy amin'ny banky iraisam-pirenena ary raha faritra 5,000 no misitraka an'izany hatramin'izao dia hitombo hitatra any amin'ny faritra 8,000 izany tetikasa vaovao izany. Ny tanjon'ny tetikasa moa dia ny ahafahan'ireo tokantrano mahantra sy ny tena marefo miarina miatrika ny fiainana sy ny traka mitatsolo karabola ara-teknika sy ara-pitaovana no omeny fitondram-panjakana izay tarihan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina fa anjaran'ireo mpisitraka kosa no miezaka satria izy ireo ihany no antoka voalohany hanafaingana ny fomba ahafahan'izy ireo miarina tanteraka amin'ny fiainana. Ny ministeran'ny mponina sy ny fiahiana ara-tsosialy ary fampivoarana ny vehivavy no miahy ny tetikasa ny fidy kosa manatanteraka ny asa midina ifotony misivana izay tena tokony hisitraka ny tetikasa. Misy sokazo maromaro moa zany le aratinaina, misy ny vasinamponana, misy ny asa avotra indrindra, misy ihany koa ny asa vonivoina sy ny tosika vonjaina. Mila ezaka mafy zany a amin'ny fanatanterahana an'ilay tetikasa dia ny fisovanana ireo olona tena tokony hisitraka an'ilay aratinaina zay tetikasa ny fitondram-panjakana mba ho tody tanteraka any amin'ilay olona tokony hisitraka le tetikasa fa tsy salivanin'ny olona sasany izay tsy tokony hisitraka an'ilay tetikasa. Asongadina lehibe kokoa mandritra ny conférence débat ny 5/23/2023 ny mikasika ny haratonaina no hevitra amin'izany ny fiahiana ara-tsosialy miatrika voina sy manarina. Mahatratra any amin'ny 7,000 dolara isan-taona ny fatiantoka ateraky ny fahasimbany ny nofontany sy ny fiotsahan-tany mety mitarika amin'ny fiainany ny famokarana mihitsy izany izay atonga ny tsy fanjarin-tsakafo sy ny tsy fampiana ny filaharan-tsakafo iadiana amin'ny fiotsahan-tany sy ny fahasimbany ny nofontany. Ny sitraka tetikasa miompana amin'ny fanarenana ireo faritra simba ny fiotsahan-tany sy ny fambolen-kazo amin'ny faritra simba ny komina misa 20 ao anatin'ny faritra misa 5 eto Madagasikara izay vatsian'ny Allemagne vola mamitiana andrimolona Eric Ranefson. Anisan'ireo faritra isitraka ity tetikasa ity ny faritra Boeny, Betsiboka, Moronmany, Matsiatrambony ary Orombe. Anarenan'ireo faritra tratry ny fiotsahana noho ny fahasimbany tontolo iainana ny tetikasa amin'ny alalan'ny fambolen-kazo amin'ny faritra simba, ny fampiroboroboana ny fanatsarana ny lemaka ary ny fiarovan'ireo lemaka, ampandraisana andraikitra mivantana ireo vondro noho ilay ny fotony. Mahatratra 20 tapitrisa euro ny famatsiam-bola omeny tetikasa hatramin'ny taona 7/23/2023. Nous finançons plusieurs projets ici à Madagascar et ça aussi peut-être vous le savez, nous avons donc quelque sorte deux bras à la coopération allemande, un bras technique, la coopération technique, donc la GIZ, qui apporte plus des conseils, qui travaille sur les stratégies, les lois, qui travaille étroitement avec les ministères mais aussi avec les communes. Nahatratra 200,000 hektara ireo ala eny anivon'ny kômuna Novoarina ary 500,000 hektara ny lemaka na sipanarenana efa ny taona 5/2023 no nametraka ny paikady adina amin'ny fiotsahan-tany Madagasikara izay nametrahana viana ny havitana fambolen-kazo amin'ny faritra ahitana fahasimbana hatramin'ny 1,000 hektara ho amin'ny taona 3/2023.
Sosialy hatrany dia velotaraina ny mpamboly ao Antsahalava, distrikana tany fotsy faritra Vakinakaratra, fa midina ambany be ny vidiny vokatra noho ny faratsian'ny lalana efa ambolana maro izao no nisedra fahasahiranana izy ireo satria ambany no angalany ny mpanangom-bokatra ny vokatr'izy ireo. Manao antso amin'ny tompona raikitra isatsokajiny arak'izany ny ben'ny tanàna ao antoerana ijerikaiky ny lalana any amin'ity kominina ity. Sibelahara Andriamazava. Nidina horonjato arivo ariary ny akany ny mpanangom-bokatra ny kilaon'ny Varekotry any amin'ny tantsaha amin'izao ratsy loatra ny lalana makany amin'ny kominina Antsahalava distrikana tany fotsy ary mampisy fiatraikany amin'ny vidinentana izany. Valonjato ariary ihany koa ny kilaon'ny Katsaka manana tsena lehibe nefa ny kominina Antsahalava ary misitraka ny tsena avokoa ny kominina manodidina. Zava-dehibe ny lalana satria mifandray amin'ny distrika maro rano ny fanazavana. Io zany ny tena heriny ity kominity ary azazana hoe tena lalandraha ka rehefa tapaka io de tapaka ny lalandrahany kominina eto Antsahalava. Manana tsena ihany koa zahay a, tsena tena misy mpivarotra amina rivona ao anatin'io tsena io, zay kominina manodidina ny vahoaka manodidina zany a de misitraka amin'ny tsena io a avokoa, toy ny avy any amin'ny kominina Ambotipona, Ambodirina, ny Ambomandroso, ny avy any Andrano Velona, ny avy any amin'ny kominina farany Atsinanana, ny Belanitra rehetrarehetra any ato anatin'ny distrika tany fotsy de misitraka ny tsena io a avokoa. Manao antso amin'ny tompona raikitra isatsokajiny ben'ny tanàna Antsahalava hijery akaiky ny lalana ao antoerana amoanany vokatra satria manodidina hatrany amin'ny 5,700 sy 4,000 ireo mponina ao antoerana ary mivelona amin'ny asa fambolena avokoa. Miai ny fiarovana ny tontolo iainana ny tompona andraikim-panjakana ankehitriny antony anaovana ny loalarana ny tetikasa titre vert ho fiarovana ny valan-javaboary ho an'ny Antimena Menabe izay efa nosedrera olana antaonany maro. Isy araka izany ny famindrana toerana ireo olona ao anatin'ity faritra arovana ity izay famindrana toerana ary rana atetikasa ihany koa ity famindrana ireto olona ireto hoy ny fanambaran'ny ministeran'ny tontolo iainana. Ny ministeran'ny tontolo iainana izay milaza fa vonona tanteraka ny hiaro ny Antimena Menabe ary vonona ihany koa ny anome ny toeram-ponenana mahafinaritra sy mety ary olovaina ho an'ireto olona mipetraka sy monina ato amin'ity toerana ity. Fetra Andriamananjara. Efa 20 taona teo no nisedra fahapotehana ny alan-javaboary ao Antimena Menabe ka antona tonga mitondram-panjakana nangana ny tetikasa titre vert izay nanaovan'ny filoham-pirenena antsoava amin'ireo mpiara-miombon'antoka avy any ivelany amin'ny fifandrombonana amin'ny famerenana ny laoni ny onosy maintso any Madagasikara. Tanjona goavana amin'ity tetikasam-pirenena ity ihany koa ny fanomezana foto-drafitrasa ho an'ireo olona na findramonina ahafahan'izy ireo mivelona sy mampiroporopo ny sehatry ny fambolena. Ka ity tetikasa titre vert ity dia tafiditra anatiny fanarenana any io valan-javaboary io a ao anatiny sy any ivelany a satria hoesorina avy ao a ireo mpifindramonina izay nisedra ny vokadratsy ny fiovan'ny toetrandro ihany koa ary omena foto-drafitrasa izy ireo a ahafahantrareo mivelona, izay mahatonga ny sy ny ministeran'ny tontolo iainana, ny ministeran'ny fambolena sy fiompiana, fa ihany koa ny ministeran'ny aménagement du territoire sécurisation foncière a satria tsy olana fiarovana ny tontolo iainana ihany no misy nivon'io faritra rovana io a, fa ao ihany koa ny resaka migration climatique, ao ihany koa ny fitondrasana vahaolana amin'ny resaka fambolena sy fampananana asa an'ireo mpifindramonina ireo. Atao androany ny atrikasa fampahafantarana ny tetikasa di traver ao Antimena Menabe izay miompana indrindra amin'ny fanatratrarana, hitanjona amin'ny fahavitantena ara-tsakafo sy ny fanomezana asa ireo mponina ary ny fiarovana ny alina voajanahary. Andondrary ianao asainay hanaraka ny vaovao tapatapany androany. Naneho fisaorana ny filoham-pirenena amin'ny nanaovana sonina tetikasa volobe faharoa ao Toamasina faharoa amin'ny famokarana angovo azo avy amin'ny toadrano ireo fikambanany zanaky ny faritanin'ny Toamasina androany sabotsy 7/2023. Nanambara kosa nefa ny fikambanana fa anara-maso akaiky ny fandrosoan'ny asa sy ny fampanantenana napetraka ny orinasa izy ireo amin'ny tombontsoa azo amin'ny ametrana ny tetikasa.
mangataka ihany koa ny sian'ny brony orinasa eto Toamasina afana mifampiresaka mivantana. Ary matofolo manantsan'ny fisaorana sy ny fankatelema manara ny fankasitrahana anao izahay adopta sy ny fikambanana rehetra mpikambana ao anatiny ato anatin'ny faritanin'ny Toamasina satria fanapaha-kevitra goavana sy manana ny lanjany no nyraisinao raha nanome fankatoavana ny fanatanterahana io tetikasa volo BDE izay goavana sy manandanja io ianao. Izahay fikambanana adopta miaraka amin'izay mpikambana rehetra ao anatiny dia naraka akaiky ny fandrosoan'ny asa. Isaoranay ianareo CGSV sy ny mpiaramombonantoka ao anatiny amin'ny zavatra rehetra izay efa nolazainareo tamin'ireo fanambarana samihafa hatrany amin'ny taona 2019 ny amin'ny fikatsahana ny tombontsoa ho an'ny faritra misy ny tetika asa sy ny vahoaka manontolo. Ny fanirin'ny adopta sy ny mpikambana rehetra ny isiny ny birao fandrindrana an'ny CGSV eto amin'ny chef lieu de région Toamasina irarinay ny tetika asa volobe ho tanteraka ary hitondra fampandrosoana ho an'ny kommune manodidina ny faritra ary ny faritany iray manontolo. Ny volana mai 8/18 no nitsangana ny fikambanana FF andro fototry ny fampandrosoana feno 5 taona ny fikambanana tamin'ity taona 2020 ity. Nisy noho izany ny fotoam-pivavahana nentina nanamariana izany teny amin'ny katedraly katolika teny Andohalo. Fikambanana manao asa soa manampy ny vahoaka sahirana eny fotony ny AFF. Tarika ny fankalazana ny filoham-panorona Aingo Ravatomanga mivady nambarany fa araka ny teny filamatry ny fikambanana ny tanjona dia nome ny fintana ho an'ny sahirana fa tsy hanome trondro. Ny fandraisana andraikitra amin'ny fanazarana ny vahoaka ifanampy dia lalana iray afaka mifanatoe-tsaina entina mampandrosoan'ny Madagasikara. Filazana toe-tsaina entina miala amin'ny fiakimandoa no novizina fanatin'izany ary nahatonga ny teny filamatra hoe manome fintana fa tsy manome trondro. Raha anisan'ny taona nijoroan'ny fikambanana no jerena dia anisan'ny fikambanana mbola tanora izahay. Raha ny zava-bita kosa nefa dia mampanetretena milazana fa maro ireo efa nisitraka izany fanampiana taona izany manerana ny toerana mamavy eto amin'ny nosy. Olo-manan-kaja maro eto amin'ny firenena no tonga nanatrika ny Isorinamasina teny Andohalo ary niaraba ny filoham-panorona ny fikambanana ny 6/20 May 2020 lasa teo. Anisan'ireo ministera mampidibola ho an'ny kitapom-bolam-panjakana ny ministeran'ny asatanana sy ny haitao mandidina ny 850 € ny volanampidiriny tao anatin'ny herintaona araka ny tatitry ny ministra. Afahana manatsara sy mampiroborobo ny asatanana malagasy mbola mila amafisina ny fiaramiasa amin'ny mpiaramiombonantoka ny ivelany sy ny fitadiavana lalambaritra. Antonina nanatanterana ny famelabelara-kevitra mikasika ny politika sy drafitra ho fampandrosoana ny asa tanana niarana tamin'ny mpamatsy vola natao teny Ivato Omaly. Afahana mampiseho sady mampafantatra bebe kokoa ny tanjona rehetra napetraky ny dinika natao niaraka tamin'ny mpanao asa tanana manerana ny Madagasikara satria nisy forum natao tany amin'ny faritra rehetrarehetra dia naravona ireo mba ho fantatry ny mpiarabombonantoka mba afahana mifanometanana sy mifanampy amin'ny fandrosoana amin'ny fampiroborobona sy fanatsara ny fanaovana asa tanana eto Madagasikara. Nanao fitsidiana ara-pomba fanajana ny ministry ny fambolena sy ny fiompiana Ramilson Arfidy ny solotenany bankira sampirenena teto Madagasikara Marie Chantal ny 5/20 May lasa teo tao anosy tanjo ny fionany ny fionanaovambeloma sy ny fankasitrahany feno tamin'ny fiaramiasa amin'ny Madagasikara tamin'ny fiarahamiombonantoka nety ny banky iraisam-pirenena teo amin'ny fampiroboroboana ny famokarana. Ny ompana tamin'ny fanaovana jeritodika ny ezaka ny asa vita ny dinika ary hita fa naomby kokoa izany. Fetra Andria Mananjara. Tsy aivina fa nitetika sapadapy sy ny kazay fanao misitraka toana ara-bola vatsiny banky iraisam-pirenena amin'ny fampiroboroboana ny fambolena ny fatoka tamin'ny fizarana karatany eo ihany koa ny fanatsarana ny tontolo iainana. Ankehitriny dia miampiroa indray izany tetikasa iara-miasa izany dia nitetikasa mionjo manampetsaka ny faritra atsimo
izay hiatrika amin'ny haitany ary ny tetika saris plus amin'ny fampiroboromona ny hivary. Azo ambara fa nitondra vaika ho an'ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana ny fiara-miasa. Raha fehezina fotsiny dia hoe raha niainga tany amina ho an'ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana manokana ohatra dia niainga tany amin'ny tetikasa anankiroa lehibe kazefa sy padapa tamin'ny natongavany madama horizontale teto amin'ny firenena amin'izao tsika dia efa miampy tetikasa ngeza be anankiroa dia ny FSRP sy ny programma atao hoe ri plus zay efa nilaniny ny filankevitry ministra ny ampidirana azy a ho volavoladalàna zay hoentina eo anatrehany repartenement anankiroa. Ny banky iraisam-pirenena moa dia nanio hatrany ny fahavononany anohy ny fiara-miasa amin'ny Madagasikara, anohana hatrany ireo ezaky ny fitondram-panjakana amin'ny fiahiana ireo tatsapamokatra sy ampiroboroboana ny famokarana ho amin'ny fahavitatena ara-tsakafo. Mahakasika ny fampianarana dia vitsy amin'ireo ankizy nahazo ny maripahaizana bakalôria no mahavita ny fianarany eny amin'ny oniversite, vao mainka sarotra izany ho an'ny mpianatra avy amin'ny fianakaviana sahirana. Ho fanampiana ireo mpianatra avy amin'ny fianakaviana sahirana nefa mahay sy mazoto mianatra, azo tohana sy torolalana izy ireo amin'ny fianarany eny amin'ny ambaratonga ambony hatramin'ny fahitana lalana asa amin'ny alalan'ny fandarana azy sezam sy ny fitantanana ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena eto Madagasikara. Antalalaso lalana idirana amin'ny sehatry ny asa sady manamora ny fahitana sy fisafidianana asa ny fianarana eny amin'ny ambaratonga ambony. Vitsy anefa ny mpianatra tonga hatreny amin'ny oniversite sy mahavita ny fampianarana ambaratonga ambony eto Madagasikara. Mbola vitsy lavitra noho izany ireo ankizy avy amin'ny fianakaviana sahirana mahavita fianarana ambony. Maro nefa no mahay sy mazoto mianatra fa eo amin'ny enti-manana no tsy misy. Ho fanampiana ny ankizy avy amin'ny fianakaviana sahirana nefa mahay sy mazoto mianatra petraka ny fandarana asa sezam izay anampy sy anome toro lalana azy ireo ahavita ny fianarana eny amin'ny oniversite ary hitantana azy ireo hatrany amin'ny sehatry ny asa. Ahatra telo taona ity fandarana asa ity, mandray anjara ao anatin'ny fanatanterahana azy ny fandarana asa ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena Ivato ary sitraka ireo tombontsoa ireo ny mponina manodidina ny seranam-piaramanidina Ivato. Dimy amby dimapolo isanjato ny ankizy vavy amin'ny faritra Androy dia manambady alohan'ny fahavalo ambin'ny folo taonany raha ny antontany safarany tarehimarika izay mametraka ny firenena ho any amin'ny fa efatra ambin'ny folo eran-tany amin'ny tanin'ireo ankizy vavy manambady aloha loatra. Tarehimarika izay lasa isatra ho an'ny fampandrosoana ny faritra sy ny firenena amin'ny ankapobeny. Miady amin'ity fomba ity ny tetikasa iray ao Betsimeda distrika an'Ambohivombe ary nahitana fahombiazana satria zary fady an'ny mponina ny mampanambady ireo ankizy vavy aloha loatra. Vaovao nangon'ny Abraham Razafy sy Iarifidy Rakotomanalina. Niteny ho azy ny tarehimarika, ny atsasa manilany ankizy vavy na ny dimy amby dimapolo isanjaton'izy ireo dia manambady alohan'ny fahavalo ambin'ny folo taonany ao amin'ny faritra Androy raha ny antontany zafarany. Maro anefa ireo vokadratsiny izany ary efa resy lahatra amin'izany ireo tanora. Zaho vokadratsy ara-pahasalamana araiky simba ny ho avy, simba ny tamin'ny vatananana, ajaja ny taizajaja. Mety hirazina ho rehefa teraka satria tsy ampiko olo tika agnay ty hiteraka tika mbekedekedeke hanigny avao ty balibalika ny soa ao fa na ajana ho ajana ho ajaja ty mibalibalika ny soa ao ho simba taovam-pananagna tika simba ty avenira tika satria ty avenira tika mbe ho ny anatsehy tika simba y ajaja y lasa botebota zay ajaja y tsy ho salama tajatera tika faharary satria mbe tsisy ty balibalika ny soa ao ty hazo ay fiaignagna soa satria mbekedekede tika. Firenena faha efatra ambin'ny folo i Madagasikara maneran-tany amin'ny fahabetsahany tany ankizy vavy manambady aloha loatra. Miady amin'ity fomba ratsy ity ny tetika asantsoina hoe azafady babako ao Betsimeda distrika an'Ambohivombe. Efa hita taratra ny fiovana amin'ny fomba amam-panao taoriany ny asany tetika asa nanomboka ny volana marsa lasa teo satria ela ny ela lasa fady ihany ny mampanambady ny ankizy aloha loatra. Ny vondrona ireo rehetrarehetra nanentana ny mpiaramonina teo an-tanàna ary dia tapa-kevitra fa hamory ny mponina rehetra tao Betsimeda izay amin'ny kominina Maroalmaity moa izany izy io a ka natao fady ara-pombandrazana izay tanteraka tamin'ny raika amby telopolo marsa telo amby roapolo sy roa arivo moa izay fady izay a niantsoana ny mpiasehatra rehetra. Ny tanjona izany dia hoe ho fady manomboka izao ary azo sy azo ny mponina rehetra eo an-tanàna ny mampanambadi ny zanany aloha loatra. Fiara-miasa amin'ireo ray aman-dreny
ireo olobe sy ireo tanora no nahitana ny fahombiazana. Ny ety amin'ny faritra atsimo dia azo lazaina fa marisarisa amin'ny fampiharana ny sofototra ireo ankizy. Dia anisan'izany tsikaritra amin'izany ny tsy fianaran'ny zaza, indrindra moa ny fampanambadiana zaza loatra. Ka ny tanterahan'io tetikasa io tamin'ny alalan'ny fanentanana sy ny fampilesahana amin'ireo tompona andraikitra maro samihafa eo anivon'ny fokontany sy ireo ray aman-dreny, ireo tanora sy ny ankizy, ka ankehitriny zareo dia resy lahatra tanteraka amin'ny fiadivana amin'izay fampanambadiana zaza loloatra zay. Hitarina sy ampiarina hifanaraka amin'ny faritra hafa ny tetikasa. Fasio goavana kosa no atotry ny Lacs Production eny amin'ny club nautique ivatony alatsinainy ny Pentecôte tao avy izao. Taorian'izay toerana izay tena malalaka tokoa ary miampy ny rivotra madio. Mpanakanto maro no ifandimby hiakatra an-tsehatra toa ny Oladad, Tempo Geg, Monsieur Saïd, Stéphanie ary FSC Musique. Eo amin'ny lafiny fanentanana dia ahitana an'ireo mpilalao filma gasy maro, Le Gosse sy ny sy Basile. Eo ihany koa DJ Naty anome ambiance. Eny toerana dia efa misy ny sakafo maro isan-karazany mivoa amin'ny sivora maraina ny vavady ary tena hoentitra ny lafin'ny filaminana araka izao anazavany tompona raikitra azy izao. Ya fonona tanteraka ny Lacs Pro mandray antsika rehetra. Izy ity moa izany efa elankarakara anazy le artista Oladada, Stefania, FC Musique, Tempo Gaiky sy ireo DJ izany, misy ny DJ Naty le izy. Sivy amby roapolo ny volana Mai izy io. Tongava maraindraina, ety misy ny sakafo, zava-pisotro raha ohatra tsy mahavita mikarakara ianao na trano, misy an'izany ety. Ya. Parkina koa assuré, raha ohatra ka mieritreritra mitondra tomobila na moto tsy misy olana mihitsy fa tonga dia assuré miaraka amin'ny polisiny izy motsika aminao. Misy ny fipa, dia ny sécurité ihany koa. Ya, tsy mila mikarakara sakafo na trano izany fa misy ety, aza mitondra vato koa fa misy ety, lanjako izany. Be dia be ny ambiance assuré, miaraka amin'ny mpanao filma, misy sketch maro be isan-karazany eo fa tongava miaraka amin'ny lalao aminay ianareo, miaraka mandeha miara-mikorana ela ny andrasany ity, ity ny tena izy. Sao dia varimbariana na lavitra fa ity ny tena fety, ity amin'ny club natika ivato. Amin'ny ndidy patekoty io exclusive ny Oladada satria Lacs Pro diany makanay amin'io tsisy akoatran'io zany hoe aiza na andeha ho aiza na efa defa ato concentré tsara ato amin'ny club nautique. Ny tena mampiavaka ny club nautique dia efa fantatrareo tsara fa io laka io, io misy an'io laka afara io tsangatsangana sady mitsodrivotra anareo no miaino ny Oladada, ao koa ry Stefania, Tempo Gaiky, Saïda, FSC Musique, ao daholo zany zay. Vonona dia vonona daholo ny rehetrarehetra, mino fa tena tsara be io efa misy ny rehetrarehetra ato vonona e! Ireny efa nyteneny zareo ireny tsy misy miala, tsy misy mody aza miala raha tsy mitondra vokatra zay. Tongava daholo, sivy amby roapolo Mai, club nautique ivato, mivoha amin'ny sivy maraina ny vavady. Tsy mila mandoa vola betsaka ohatra ny any amin'ilay tele ireny fa enina arivo ariary dia miresaka amin'ny Basile mahita amin'ny fantana. Ho aratsy ho sary izao ny voambolana fampafantarana ny fiteny malagasy. Itsy indray ny voambolana fantarana sy zarana mampiasa mibanjina. Ny hevitry ny hoe mibanjina dia mijery maharitra no sady manana fijery mahitsy fa tsy mitodidodika, izany hoe mandinika tsara. Amin'ny teny frantsay ny azantoka anazy dia hoe regarder en fixant na koa hoe considérer attentivement. Voambolana izay azo ampiasaina amin'ny andavanandro ohatra ao anatin'ity sombintononkalon'izao narivony mitondra lohateny hoe farimangano hoano ity. Indray teo an-danitra ambony, Tomaso mibanjina tony, niray tao anaty kamory tsy manana mpanorosory. Itsika ihany koa voambolana io ohatra ao anatin'ity fizatia manaraka ity rehefa amin'ity malagasy. Ampianarina ny fianarana ho mpanao gazety ny mibanjina tsara ny olona laina feo sy iresahana fa tsy mierikerika na koa hoe banjino no afa izay afafy no jinjaina. Rehefa izay ry mifantatsika dia azontsika malagasy izarana mampiasa ity voambolana hoe mibanjina ity rehefa amin'ity malagasy araka ny tokony hampiasana azy. Sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana mahafehy azy. TV Plus Madagascar.
Irozona tsy ny tapany faharoa amin'ny fampalalam-baovao sika ho any amin'ny distrika Antananambe any amin'ny faritra Sofia no hitondrany mikerandrembolaza sao migarana ivozonantsika ao anatin'ny fandarana ety aminay amin'izao sabotsy izao ary dia mirary ny faran'ny herinandro mahafinaritra ao antsika izay lava dia lava moa amin'ity faran'ny herinandro ity satria dia rampitsika no hiatrika ny fetin'ny Pentecôte ary ny alatsinainy kosa dia mbola andro tsy hivesana ihany koa ary ny alatsinainy Pentecôte mbola iroso anatin'ny fitsangatsangana navokoa isika rehetra ny talata 30 fome izao kosa no iverina ny fampalalam-baovao eto amin'ny TV Plus Madagascar ary dia mankasitraka ary toklasy tompokovavy misaotra anareo naritra hatramin'ny farany ho amin'ny manaraka indray ny fotoanantsika veloma ary tompoko